sasatra indray amin'ity folakandro ity. Raha marina dia tokony niala sasatra tsika satria alahady folakandro na nandeha niala voly andeha tamin'ny toerana maro samihafa, petrapetraka tao an-trano na manky fianakaviana. Fa satria andron'ny tompo androany dia aty an-tranon'ny tompo anao. Aleloia! Dia voly dia niezaka mba tsy hahatonga anao eto androany hariva, fa nivavaka ao anao koa izay dia nandresy Jesosy. Ary io ianao fa tonga eo, io ianao fa tonga eo. Ty tenin'Andriamanitra androany ty dia tena fiainantsika rehetra andavanandro mihitsy. Nefa fiainana andavanandro izay hitondra fitahiana, hitondra fandresena, hitondra any an-danitra. Ezaka hampianatra ao androany rehefa mampianatra dia sady tsy miteny mafy no mampiteny anareo ihany koa. Raha ohatra ka mitondra stylo kahie ianao dia sorato ny lohatenintsika hoe ny olo mahitsy sy ny soa omen'Andriamanitra azy. Sorato kely mihitsy izay rehefa mitoriteny izay dia apetraka ny daty dia apetraka ny anaran'ilay nitoriteny dia apetraka koa ny lohateny. Ohatra zao tamin'ny maraintsika nareny nitoriteny pasteur Atoko dia mipetraka eo dia ohatran'izany dia ilainao foana iny naiza naiza. Ny olo mahitsy sy ny soa omen'Andriamanitra azy. Tena izay ilay lazaka aminareo hoe tena zavatra iainantsika andavanandro mihitsy. Fa ny fiainana mahitsy dia milaza aminao fa misy soa omen'Andriamanitra anao. Anisan'ny omen'Andriamanitra ny olona mahitsy dia izao omen'Andriamanitra fandresena izy. Aiza ny aleontsika jiaby. Omen'Andriamanitra valim-bavaka izy. Faharoa dia tahian'Andriamanitra ny olo mahitsy. Fahatelo dia asandratr'Andriamanitra ny olo mahitsy. Ary farany fahaefatra izay tena lehibe indrindra dia miakatra ny an-danitra izany olo mahitsy izany. Engany mba mahitsy daholo ny rahalahy rehetra, engany mba mahitsy daholo ny anabavy rehetra. Amen, mafy be. Da mamaky an'ireto ten'Andriamanitra reto tsika. Salamo 4:20. Vakitsika voalohany Salamo 4:20. Andininy fa 1:20. Amin'ny anaran'ny Tompo. Fa masoandro sy hampinga Jehovah Andriamanitra, fa soavana sy voninahitra no omeny Jehovah. Tsy aro zava-tsoa amin'izay mandeha amin'ny fahitsiana izy. Ny tapany farany averiko hoe tsy aro zava-tsoa ho an'izay mandeha amin'ny fahitsiana izy. Joba 9:7. Amin'ny anaran'i Jesosy. 9:7. Raha madio sy mahitsy ianao dia fo hamonjy anao tokoa izy. Anambona ny fonenan'ny fahamarinanao, ka na dia kely ezany ny andohanao dia lehibe indrindra no hiafaranao. Aleluia. Mbola maka ny Salamo 10:20 tsika 2. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy ihany izany. Voalohany manomboka amin'ny 2 sy 4. Jehovah iza no toetra ao amin'ny tabernakelinao, iza no kavonanao masina, izay mandeha tsy misy tsidy sy manao izay mahintsy, sady misaintsaina ny marina ny fondy. Hitoetra ao amin'ny tabernakelin'Andriamanitra, nao kavona masina Andriamanitra, izay mandeha mahintsy. Aleluia.
engane tsika rehetra mpianao tamin'i Jesosy mamonjy a mba ho zanak'Andriamanitra mandeha mahitsy daholo eo nampin'Andriamanitra hiasa tena sambatra mihitsy ny olona tamin'izany fotoana izany satria nandeha mahitsy mipotondra arahoany fa tamin'ity fotoana ity dia avy ny Etiopiana eo amin'ny 15 ary zay ireo Etiopiana nivoaka hiady tamin'ireo ka nitondra miaramila iray tapitrisa sy kalesy 300 ka dia tonga tao Maresa ary nivoaka hiady tamin'ny asa izy dia samy lahatra hiady tao Andosa zay farakaikin'ny Maresa izy ary asa nataraina tamin'i Jehovah ka nanao hoe Jehovah mora aminao ny mamonjy na ny maro na ny tsy manan-kery ampio izay Jehovah Andriamanitra fa ianao no ankenanay ary ny anaranao no andehananay hiady amin'izao olona betsaka izao Jehovah ianao no Andriamanitray aza vela isy olona resy anao 12 ary Jehovah namely ny Etiopiana teo anoloan'ny asa sy teo anoloan'ny Joda ka dia nandositra ny Etiopiana dia rao Jesosy aty jerena azafady donc dia rehefa ny miaramila ny asa dia juste valo alina sy 10 metsy firy hoe azafady 7 alina sy 10 metsy fa ny an'ny Etiopiana kosa dia nisy kalesy miaramila 300 kalesy iray tapitrisa mba manahoana moa raha olona zany miaramila ray tapitrisa zany ny an'ny asa 7 alina sy 10 metsy fotsiny mbola misy 300 miaramila ny Etiopiana tena atody tsy miady amam-bato zany fa hiasa dia olona mandeha mahitsy eo anatren'Andriamanitra tsy resy zany ny olona mandeha mahitsy fa milaza aminao a mandehana mahitsy manana fiainana mahitsy eo anatren'Andriamanitra aza mba fetsifetsy zany aza maninona hoe aza mba kapotsapotsaka zany aza maninona hoe aza mikatramotramo olona izany aza mandaingalainga zany fa Andriamanitra hiado anao foana alleloia any amin'ny orinasanao any ao atokantrano manomboka eo amin'ny fahazazanao io mihitsy efa nahazo gote tany amin'eny ianao a dia hoy izy dada rehefa efa nahazo gote mbola tsy nahazo zay dia mahazo koa ianao rehefa avy eo tsy fahintsiana zany fa ny olona mahitsy dia hoe efa meneny zahay alleloia zany ny olona mahitsy zany dia ho hitanao fa tahian'Andriamanitra ianao alefa meno ny vadinao vola ianao ohatra hoe madama vola na meno ramose vola makany an-tsena ianao vidy zavatra laninao tamin'ny lasopy a ny vola tokony hividianana loka dia lazainao fa hoe lafo loatra le anana efa vidiananao lasopy tsy mahitsy zany mandehana ny fiainana mahitsy dia hitanao fa hiasa dia noenon'Andriamanitra mivavaka izay nataony vitsy miaramilany tsy mba nanana kalesy izy fa izao kosa misy Andriamanitra miaraka amin'ny olona mahitsy dia raha Jesosy mandehana mahitsy dia vilany izay mividinao tsy neny hoe mividy vilany ianao dia matahotra lobety mivadinao angamba ianao dia vilany mividinao 4 alina dia lazainao fa 5,000 sy 4 alina satria ny 5,000 tsy fantatra izay nanaovanao azy na mety matahotra amin'ny madama ihany koa tsika lehilahy dia nakaiza ny vola fa ahoana fa nakaiza maninona raha tonga dia mitsotra hoe tsy ny sakafo maraina fa mba reraderaka dia vidianako kafe misy ronono dia akoatran'izany dia nanampy lasopy kely aho aleo tonga dia mahitsy hatramin'ny zavatra farany kely indrindra dia aoka andeha mahitsy tsika fa ilain'Andriamanitra ane zany zay matoko tamin'ny kely dia maninona tendrenao mpanapaka ny nareo ve tsy mba afaka miteny daholo e zay tsy miteny mantsy hita tonga dia matory izy zay matoky amin'ny kely dia tendrenao mpanapaka ny be alleloia mila manana fiainana mahitsy ianao
manomboka ao anatin'ny tokantranonao teo tahaka ny asa ianao mandresy amin'ny atinao rehetra. Ny vavaka izy namaly vavaka azy Andriamanitra. Raha marina tokony tena fahavoazana tanteraka, faharesena goavana no nitranga tamin'ny asa. Fa noho ilay izy mandeha mahitsy dia zao resy ny Etiopiana. Jereo anie eo amin'ny andininy eo eo amin'ny andininy 5:10 andininy 9:10 ao mamakytsika. Ary na dia maka reny ny asa izy mpanjaka izy dia ny sorony tsy ho andriamam-bavy satria tsy ho andriam-bavy azafady tsy ho andriam-bavy satria efa nanao sampy ho an'ny Asera izy ary nokapain'ny asa ny sampiny dia mivakivakiny ka midorany tao amin'ny reny ranokeliny Kidrona. Mbola miainao avy ianareo? Nanana reny asa isany anarany reniny teo maka. Iza hoe maka ny anarany reny. Dia io reniny io tsy mba manaraka an'izay nytenen'ny zanany fa ny zana mitory-teny, ny zana mibaika ny olona mba hanompo an'Andriamanitra, ny zana mitarika ny olona mba tsy hanompo sampitsony. Fa ny an'le reniny everiny angamba hoe isy anambitamby azy ao. Io ny asa dia zao tsy ambokotsy ambony olona fa rehefa vandana dia inona kary daholo. Everiny angamba fa hoe zanako mpanjaka io indray zany tondra 10 volana anio akibo nono korono no nono io zany sotro ny rano tsy tiana tamin'io, zany no niankindrindry ny rery tamin'io. Io anga sa manina anazy zany mbola mipetraka foana mandrim-bavy zany no andrim-bavy eto. Rehefa hita ny asa fa tsy nanaraka ny teniny mbola manao Asera ihany zao izy nandray fanapa-kevitry asa mihety ianao tsy andrim-bavy tsony ianao. Zany ny atao hoe fahitsiana. Aleloia, fahitsiana tsy mifidy-davan'olona. Eny mba mpitondra fanjakana rehetra ankehitriny na manomboka any amin'ny fokotany ka hatrany amin'ny farany atampony mba ho tahaka an'izany daholo. Zany ve dia tsy mba hanaovanareo amen? Fa raha mahitsy tahaka an'izany rehetrarehetra milaza aminareo aho fa hisy fitahiana sy fandresena ho amin'ny malagasy. Amen. Na dia any amin'ny fiainanao azy zany tsy hoe satria ty havako dia noho izany efa tsy mety ny ataony dia mbola ombana ihany. Fa rehefa tsy mety ny ataony dia anarina, rehefa tsy azo anarina dia aninona faizina. Fa tsy io havako tsy faizina zany io dia talan'ny olona mezany any tena tafindamo faizina. Azonareo mila manana fiainana mahitsy tahaka an'izany. Hafa mihitsy zany asa zany. Raha ianao angamin'izany dia hoe aleo sarotsaromanany ny adalaniny eny. Atahoana fa dia efa io ny regny koa io adaladala manompo sampy io. Avelao izy eo amin'ny toerana eo ihany. Avelao izy mba ho ataony ilay tsarava ny andrinao, tsarava ny andrim-bavy. Avelao izy hoeny ihany. No izy asa. Rehefa tsy azo anarina, tsy azo hitsy, aeteo tsy azo atao tsarava io raha matoy io. Fa mitohy amin'ny olona rehetra ihany. Lehilahy mahitsy tahaka an'izany, vehivavy mahitsy tahaka an'izany ilain'Andriamanitra. Ianao Jesosy tian'Andriamanitra ny olona mahitsy. Andriamanitra mantsy dia mahitsy Andriamanitra. Tsy mafitavan'olona izany Andriamanitra, tsy manavakavaka izany Andriamanitra. Fa ny an'Andriamanitra izay manota tsy mibebaka dia makaiza anaty afo be. Sa makaiza frera rehefa manota tsy mibebaka dia makaiza makany anaty afo be. Fa tsy hoe malagasy amindrana fo ny vazaha tsy amindrana fo fa rehefa mpanota dia any daholo. Tsy manavakavaka izany. Ny an'Andriamanitra rehefa mankatoa azy dia voata daholo. Fa tsy hoe ranona mankatoa noho izany tsy voata io. Mankatoa dia tahiko, ranona koa mankatoa fa tsy raraiko any. Andriamanitra dia mahitsy tahaka an'izany fitondran'Andriamanitra zahak'olombelona sy fitondran'Andriamanitra amin'ny fiangonana. Noho izany dia tian'Andriamanitra ao maintsy koa ny zanany.
manao faleloloha ny zanak'andriamanitra rehetra zafady mba mila magnitsy ianao dia rao Jesosy. Alleloia. Fa eny amin'ny fiainana andavanandro eny dia tsisy fahitsiny. Rehefa mandeha dia mividy kiraro cuir ianao dia hozy izy le olona rehefa hita amin'ny fahatery le izy io mbola mitombo ry io izy mbola mihitatra io. Ahoana moa no aneken'ny saiko fa hoe kiraro cuir lazay ny vrai cuir fa mbola hitatra. Ny tongotro mety ena fa vrai cuir tsy mitatra izany. Dia hoetiko ilay izy mandritra ny andro ray manontolo alahady faharoa alahady fahatelo fa enjana tsy mety mitatra lasa ny volanao. Aza mba manao an'izany teneniny eo akaikiny eo aza mba manao an'izany fa mandehana mahitsy. Dia rao Jesosy. Fa zay mahitsy men'Andriamanitra fandresena foana. Tsika ne miady amin'ny fiainany malagasy miady amin'ny fiainana miady amin'ny kaboaka miady amin'ny fantrana amin'ny malagasy fa mandehana mahitsy. Aza ty kely aza ty tena aza miolakolaka mitenena hoe tsy atonona anao io ramosea na andeha mba milohanao hoe tsy atonona anao fa aza mitona an'io fa manoranao marinao fa mandehana etsy am'tilana etsy fa ao misy paintira saza anao mandehana mahitsy tahin'Andriamanitra ianao. Aizinareo zany tsy ao tsara daholo ve tena fiainana andavanandro zany. Alleloia. Zavatra hitantsika eny zany mivarotra voatabia ny olona dia ny ratsiratsy natony any ambany tsy mahitsy zany e. Mofo efa malina zay efa voandroandry tsy mahitsy zany. Mangazo mangidy lazay efa mamy mangazo ny izy moa le potona mangazo tsara tonga eto Antananarivo reny mangazo ny tsorono mandidy io mamy io kay mangazo avy ry manjaka andrinary fa mangazo aminay mantsy mangidy. Zavatra misy zany any an-trano hoe gaga fa tsy ady matsaotsao mangidy satria mangazo efa 3 andro ihany koa. Ry havana zanak'Andriamanitra tsika mandehana mahitsy men'Andriamanitra fandresena amin'ny fiainana ianao omban'Andriamanitra ianao ao ka hiavaka ny zanak'Andriamanitra. Zay faly amin'izany dia atsangana ohatran'izao ny tanana aza mba fetsifetsy aza mba kapotsapotsaka. Hainareo moa zany hoe kapotsapotsaka zany kapotsapotsaka fetsifetsy hatrany amin'ny fianakaviana dia efa fantony io le iny kapotsapotsa bavy iny kapotsapotsa dainy aza mba matoky an'iny. Ianao rehefa olona mahitsy ianao tokisan'ny olona ianao iny na vola ohatrina na vola ohatrina ampitondray an'iny na manapitra na vola misako na amigony fa tsy misy mipikana dia ariary izy. Fa misy olona lazainy hoe iny lasany aminareo nga le kapotsa da iny tandremo efa be ny tratra efa be ny fo fa iny kapotsaka iny miolakolaka iny tandremo sao dia azo ny lainga tsara lahatra anareo ka mipotsaka daholo ny vola sy ny anina rehetra dia ny farany ny paosinareo koa izay hipotsaka anaovany azy. Aoka ny zanak'Andriamanitra hiavaka mandeha mahitsy. Amen. Nandresiny Etiopiana hiasa fa mandeha mahitsy. Zareo koa fa mitondra fitahiana amin'ny fandehanana mahitsy. Izavy ny teo tahian'Andriamanitra. Manao haleloha mafy be izay teo tahian'Andriamanitra. Joba toko fahenina. Joba toko 9 andiny 9 sy 7. Tsika rehetra ary miara-mamaky ankoatran'izay matory am-pitoerana. Isa 2 raha madio sy tsy hitanareo. Joba toko 9 andiny 9 sy 7. Isa 2 raha madio sy dia fo amonjy anao tokoa izy ary anampona mifonenan'ny fahamarinanao. 7 na dia kely izay nandohanao dia version tananareo amin'ilay hoe lehibe dia ho lehibe tsy asandra ohatran'izao ohatran'ny débité akory fa lehibe ohatran'izao dia ho lehibe ny fiafaranao ataovana hoe fiafaranao. Amen.
izy aminareo maniry an'izany atsanganony tanana mila madeo sy mahitsy tsy hoe tsy maintsy fetsifetsy foana zay vo lasa lavitra amin'ny fiainana zay vo lasa mpanjato sy mpanan-karena be fa ny olona mahitsy a tahian'Andriamanitra izy dia raha Jesosy misy fitahiana misy fanandratana eo amin'ilay fanandratana aloha tsika azafady misy fanandratana azonareo zany fa inona moa izy nareo mahatonga an'ilay malagasy ahoana ny fiainan'ny Madagasikara amin'izao manao ahoana tsotsorika iza mandany zany atsanganony tanana dia manantona izy rehefa avy hoe ny anako raha hitako miakatra fa maninona nanomboka zay mba nahatserovako tena tamin'ny fitondrany Ratsimandrava dia nanao ohatry zao foana dia nanomboka tamin'izany nefa nare taoriana fahafatesany Ratsimandrava hoe kolokole risoriso e varomaizina e ina koa aferafera e zany ny zahatra manjaka dia ny zahatra mitranga tsy mba misandratra amin'ny firenentsika fa miamitina marina sa tsy marina fa ianao raha dia hisandratra ho atsandratra Andriamanitra na dia atao amin'ny firenena manitra izy mandehana mahitsy dia raha Jesosy any amin'ny orinasa misy anao any mandehana mahitsy aza tara fotoana mihitsy fa tsy hoe ianao any amin'ny orinasa any dia tara lava raha Jesosy mamonjy lazain'ny olona raha Jesosy tara indray ianao tara lava misy koa sasa manodikodina ao amin'ny orinasa ao manao aposy manao anaty sakodo ny sasany moa manao ambany lela mihitsy dia inona ao anaty lelana silgoma kay zavatra kely nalainy tao mandehana mahitsy fa ho asandratra Andriamanitra ianao sady atokisan'ny patronao ianao ndray androany na afaka heritaona na roa taona ho akariny karamanao ary raha mbola mitohy mahatoky sy mahitsy ianao dia milaza aminao afaka 4 taona mbola hiakatra ihany gradinao ary ho ataony tahaka ny Josepha ianao na dia tsy dia manam-pahaizana firy izy ianao ho ataony ianao mpanapaka an'io orinasany io zay maniry an'izany dia manao amainina daholo atokisan'ny olona ny olona magnitsy dia raha Jesosy fa inona mahatonga an'ilay malagasy tsy mety misandratra jereo vany la réunion lasa Comore koa nefa manomboka amin'ny depasy antsika iza koa i Maurice lasa dolo zany rehetra zany fa itsika makaiza anaty tunnel satria tsisy mandeha mahitsy zany halatra mibetsaka raha ohatra ka hoe ny vola misy eo amin'ny firenena za tsy milaza hoe ny amin'izao fa nanomboka hatramin'ny repoblika voalohany rangaha hatramin'ny kapanao iny ndraika efa misy vola mifanjakana efa nalainy tamin'io io akanjonareo io tômôbila mandeha rehetra io mpivarotra rehetra io izany fa ahoana ary ny kapa efa nisy vola nalainy io nalainy taondro hoe revenu ty tao izy izay taloha tevy efa nangalany io misy vola daholo fa ny mpanao paosy no betsaka alainy ohatran'izao dia alefa ny apaosy dia raha ohatra ka hoe tamin'ny androny tsiranana rehefa hoe 15 rehefa hoe 15 ny épaisseuran'ny goudron dia 15 io fa taterina tokony 15 ny tena lazain'ny ingénieur fa rehefa avy eo lasa 12 10 farany 2 centimetatra izy satria makaiza mibetsaka marina aloha zany sa tsy marina e dia makaiza ilay firenena tsy misy fisandrata tsy misy fitaina tsy misy fisandrata tsy misy fomban'Andriamanitra rehefa ianao mandeha maka inona moa izy teo maka fanamarinam-ponena na inona moa ilay fanamarinam-ponena certificat de résidence
ka tsy namena resenao dia lasa izay le vola any aposiny manomboka ry zany dia efa tsy hita mihitsy zany hoe fahitsiana zany dia noho izany any foantsika saotra n'Andriamanitra tsika fa raha mandeha mahitsy ianao dia anavaka anao Andriamanitra eto amin'ity Madagasikara ty mandehana mahitsy engane mba misy laza ho zay nareo hoe tokony tsy aty pasteur no ilazana an'izany fa tokony any amin'ny fivorian'ny ministre sy ny député sy ny fivorian'ny président fokontany aty amin'ny zanak'Andriamanitra aloha ny tokony ho amboarina mihitsy ny fisaina nareo ve mieritreritra fa tsy misy lasa filoham-pirenena ireo zanakitsika ireo ny ray androany tsy misy lasa député ny zanakitsika ny ray androany tsy misy lasa chef district ny zanakitsika ny ray androany tena za mino amin'ny anaran'i Jesosy mbola ho lasa mpiasa-panjakana ambony ireo ny ray androany fa rehefa lasa amin'izany nareo mandehana mahitsy dia ho lasako ny firenentsika amen lasa amin'ny firenentsika rehefa lasa président fokontany aza mba ty tena ty kely rehefa lasa mery ianao fa mbola ho amin'ny fividianana mery dia mamijoroa mandehana mahitsy tahian'Andriamanitra dia ho lasa député ianao farany lasa filoham-pirenena ianao tsy mamampitsikitsika anareo ve zany fampianarana zany mandeha mahitsy eo amin'ny fiainana menarana zany rehefa misy telefônina latsaka azalana malaky mipisy fa en'olo izay olona miantso azy fa mipepopepo ny tompony iny ary raha sendra miparitaka izy le izy satria latsaka teny ambony moto atambaro indray dia velomy dia andraso fa hiantso ny tompony dia teneny rehefa miantso ny tompony hoe ay anao nga le telefônina hitako anao le nandeha moto mafy be iny dia mipitika ny telefôna anao dia miparitaka dia nakamboko indray aty amiko aty Andravoangy amlo 3S10 raha tsy zany alaivany amin'ny pasteranay amin'ny Jesosy mamonjy manaiky an'izany ve nareo mila mandeha mahitsy ho atsika fa tsy hoe zay fatina telefônina kelina 500 000 no ampanankarena anao fa Andriamanitra manankarena lavitra noho izany asandratra Andriamanitra ny olona mandeha mahitsy eno ne kely ozy izy hoe fa raha madio sy mahitsy ianao na dia kely aza ny andohanao ho lehibe indrindra amin'ny fihafaranao samy manao ry zao ho lehibe ny fihafarako indraindroany misy tsy manao mihitsy magnanareo tsy mba teo lehibe tsy atao ohatrany any député ohatran'izao fa atao ohatran'izao lehibe ny fihafaranao lefasa lehibe ny fihafarako amen mandehana mahitsy eo amin'ny fiainana aza mba miola kolaka izany mihitsy tena marina tahian'Andriamanitra foana ianao na tsy manana fonao na tsy manana paiza ianao lasa foana io rangaha Andriamanitra mipistonao Andriamanitra mikrika anao Andriamanitra mimpanosika anao Andriamanitra mahitahitanao ary tena mahita mihitsy Andriamanitra mampakatra anao fa matonga n'le malagasy manitra nareo ve fa nareo hoe io ane concours fotsiny atao amin'io fa efa voasoratra daholo ny olona afaka amin'io concours io tena ratsy rangaha ianao mampiandro io mampasteur rehefa mari an'izany dia mangotsika kely mihitsy zany verana mba hiaina tamin'ity nosy kely ty io ane na dia any amin'ny hôpitaly hitanao ireo docteur ireo tsy maintsy mihina vola kely ireo dia karakarainy tsara ianao n'olona veranga no andeha atao kilalao dia rehefa amin'ny mampasteur zany janare rehefa mare an'izany dia Jesosy sanareo tsy mba manao an'izany hatramin'ny ain'olona atao kilalao zany mahatonga n'ilay firenena midina trany ary tsy tafavoaka mihitsy nefa dia manana ny zavatra rehetra rehefa mba lasa dokotera ianao rehefa mba lasa mpampianatra ianao rehefa mba lasa olona ambony ianao inona dia amin'izao toerana misy ianao ao atokantraninao izy dia atomboisadiny hoe mandeha intsy a Jesosy ao fa tsy eo analakely amin'ny telefônina aiza anao zanako aiza anao fa efa harivany eny andro zany eny aty amin'ny namako aty anala mahitsy ka ianao mbola ry tsy mba zaza ry miaraka amina vehivavy sa lehilahy iny tsy mahitsy ianao ahoana moa no lasa amin'izany ho avy aminareo mihitsy azo fa efa natako siborosy aho hitondra n'le volanareo
andeha hoany azao itona an'ilay vola kanjo inona ianao isam-bola ohatra eo ampandrinanao amin'ny telefona ranka tsy mandeha mahitsy ianao andriamanitra mitany olona mandeha mahitsy fakapanahy ny vola ry havana marina zany sa tsy marina ny vola mifototry ny inao zay izy fototry ny ratsy rehetra voaka avy eo daoly lainga asa mba tratra ny reto merikira reto nareo fa enjany io asa mandoa ekolazy nareo nisy frera zay tamin'ny toerana anankiray misy merikira hoana merikira tsy haiko iza nambabo azy teo fa tsy teneniko ilay toerana misy fa amoron-dava no andeha jery merikira napetraka ny asa satria misy merikira tena rozo mihitsy tonga dia tenitenen'le mpanany hoe ny kilo ohatrina kilo moa frera zao ty zao ny kilo misy 3 litre aty misy zao aty rehefa aveo dia zao cadeau fotsiny tonga dia 4 anankiray rehefa aveo dia maninona moa finansany azy iny dia makany andafina re menakavy manao vakansy ray volana dia tonga dia lasa citoyen anglisy amerikanina dia robokariny ianao lahy efa tena ao mihitsy le izy helicoptera maka azy fa tsy mety tsy azo atao amina zany le olona fetsifetsy manao tsy azo sahoana vola fotsiny tsy le merikira ny ratsy fa merikira ny ilainy anaovana andreny termometre moa le fitsapana fanana ny merikira ina moa ny anaran'ny merikira amin'ny teny gasy zafaty vola velona zay le izy elo nareo mbe kely eo dia noho ilay tantara dia lasa reo tonga any aiza mbola any ambany vohatra andeha dia tonga aiza misy moto hoany mihitsy zao mbola mila mitondra ina moa izy be da be inona akory dia rehefa aveo misy nesazony hoe andefasy vola ke roetsy aloha karaman'le essence moto andefasan'izao ritatra amin'ny fananana mitrosa amin'ny olona etsero ortadatorny to mba ho lasany andafo ny zanakareo 4 ny cadeau mba mea vola kely aloha 5 millions loza fitaka fotsiny ao ambadika reny tandrina tsara e alleloia betsaka amin'ny fetsifetsy tandrina tsara verina avena am'izay ka nanakory roa dia vandivandy aby rahajean vandivandy nanahoana rerak'izay meo sakafo tsy sininina tanjy nefa dia ohatrany dia efa ho tonga ny dia aizany 4 raha frère sa misy 4 zao kory lahy sa tonga tamin'ny pariva sa misy zany rahalahy fa dia vandivandy an'izao afetsifetsena tahaka an'izany aza mba misandosandokolona tahaka an'izany mandehana mahitsy eo amin'ny fiainana dia raha jesosy aitsio sy azo ahitsy amboary sy azo amboarina ny fiainanao asa mba mametsifetsy olona zany misy fitenena anankiray hoe aleo mangataka toy izay mangalatra tena tsy mahamenatra mangataka eo ory reto tena sahirana tsisy ampidirako ny mpianatra mba tena na dia kahe anankiray iza mba homeo aho na dia stylo sy crayon mba homeo fa tena sahirana zanako mba te hianatra aleo mangataka satria ao anatin'ny baiboly any hoe nisy mpangataka ihany toy izay no hoe fetsifetsy ampisamory 300 000 droit d'entrée dia ny aveo 200 000 ividianako fourniture ny zanako amin'ny herinandro meko ny andry inona akory ny eo amin'ny herinandro tonga ny amin'ny herinandro rehefa misambotra dia maninona milaka fa rehefa amerina dia maninona milaka mio ahoana moa zany hoe milaka lakana zany rehefa ohatra ka ohatran'izao dia mandeha be
Fa rehefa mioky izy atsenao izy mioky sarotra aza mba mamitapitak'olona mandehana ny fiainana mahitsy. Amen. Izavy teo asandratr'Andriamanitra azafady mandehana ny fiainana mahitsy. Aoka hiavaka mihitsy zany hoe zanak'Andriamanitra zany. Dia rao Jesosy hiavaka ny zanak'Andriamanitra. Alleloia. Manaraka dia mitondra fitahiana. Joba toko voalohany, firany amin'ny Joba atsika. Joba toko voalohany. Andininy voalohany, manomboka amin'ny andininy voalohany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Nisy lehilahy tany amin'ny tany Oza Joba no anarany. Marina tsy manaraka tsara nareo zany. Joba toko voalohany, manomboka amin'ny andininy voalohany, verina. Nisy lehilahy tany amin'ny tany Oza Joba no anarany. Ary marina sy mahitsy zany lehilahy zany sady matahotra an'Andriamanitra ka mifadiny ratsy. Teraka 7 lahy izy sy vavy 3. Ny fananany koa dia ondry amanosy 7,000, rameva 3,000, omjoga 500, biriky vavy 500, mpanompo marobe. Ka dia nanan-karena indrindra noho ny olona rehetra tany antsinanana izany lehilahy izany. Dia rao Jesosy le fahitsiana riavana mampanan-karena tsy hoe tsy maintsy manao vary maizina. Misy farany dolana ny zavatra rehetra fa aleo mandeha mahitsy eo amin'ny fiainana. Alleloia. Avy amin'ny fianaratsoa zao tamin'izaho mbola vice président eo amin'ny tena am-piangonana ndeha hamonjy fivoriana Antananarivo fa manafatra président pasteur Ratafy. Aiza inona mivola ilainao pasteur? Frais taxi Atsorokavo makeo arina moa? Taxi? Ya, makeo talata tsy talata maty. Ilay iny ery amin'ny stationnement iry. Dia 10,000 dia mahavita fa tsy ataoko hoe ray alina. 10,000 frena taxi ihany. Dia manaraka dia manoratra ny trésorier. Dia frais jusqu'à Antananarivo 4,000 sy 3 alina. Frais akoron-drano, taxi akoron-drano ary tamin'izany fotoan'izany tena zaho olona mpiady varotra be mihitsy dia mbola azoko ray alina. Dia version Antananarivo mila mandeha mahitsy. Tahina Andriamanitra foana ianao rangaha. Mandeha foana io Aza maka mihoatra izay tokony alainao zany. Aza mba manao tia kely zany. Aza mba manao tia tena zany. Aza manao zatra misafelipelika zany. Tamin'ny talata manao tamin'ny talata ho amin'ny Morokay. Satria manao trano amin'ny Morokay tsika fiangonana Jesosy mamonjy. Satria amin'ny commune Morokay tsisy Jesosy mamonjy mihitsy na ray aza. Dia natao lehibe ilay trano, dia natao tsara ihany koa. Dia hinavy ohatrina ny gasoil zao. Dia ohatrina ny sakafo nareo tany satria mbola vitsy lehibe tsy mahavita sakafo. Tia ny faktura ny hotely. Dia zay. Fa tsy hoe mividy sonde zay teo talata Morokay dia satria nanararoatra ny tsena kely sady nijery ny tanàna nijery ny mpiaramonina. Dia vidy sonde, vidy voatabia, vidy laisoa dia atao anatiny ireny. Tsy mety. Mila mahitsy. Fakapanahy vola io frère. Fakapanahy vola io ralahy. Mitantam-bola ianao any amin'ny orinasa, tantam-bola ianao any amin'ny fiarahamonina, mety any am-pianarana izy, ataon'ny olona trésorier ianao, mila mandeha mahitsy ianao, dia mitahanao Andriamanitra, mitahanao Andriamanitra. Joba dia nitahina Andriamanitra satria mahitsy. Amen. Isan'ny namako amin'izany, mandeha mahitsy. Aza mibilibily koatra amin'ny biby lava. Fa tsy zany akory ny alasa lavitra anao, fa fitahian Jehovah amin'ny mampanan-karena. Ary aza matahotra olombelona, fa matahorana Andriamanitra. Dia rao Jesosy, fa tahiny tompo foana ianao mandeha foana io Joba dia lehilahy marina sady mahitsy. Ary nanan-karena indrindra zany. Alleloia. Nanana ondry amanosy zany, nanana omby zany, nanana ny zavatra rehetra zany. Jereo tsara fa ny olona mahitsy nasendra olana izy ampian'Andriamanitra foana.
raha va tao anatin'ny ray andro ny fananany joba heno tsara zavady aty jerena tao anatin'ny ray andro inavy le fananany teo ondry tsy miaino zany nareo nydikana inavy le fananany teo ondry amanosy dia inona ihany koa dia rameva dia inona ihany koa ombivavy dia inona koa ombonjioka dia inona koa mpanompo marobe fa tao anatin'ny ray andro a dia ravo zany fanarava izy io a lavo impito marina fatafarina ihany maty tao anatin'ny ray andro koa ny zanany 70 mianada fa Andriamanitra mahay zavatra rehetra rehefa mandeha mahitsy anao sœur mandeha mahitsy anao rahalahy aleo amely zay amely aleo amely ny devoly aleo hiatrika ny ato fa mandresy foana ianao ary tafavoaka foana ianao amen amen mafy be andehana mahitsy fiainana alleloia atombo ihany atokantrano zany hiteny zavatra mahitsy amin'ny fiangonako hiteny zavatra mahitsy amin'ny mpiara-miasa amiko amin'ny directeurko hiteny zavatra mahitsy aho tsy manao lava tanana akanjo ana risina corruption zay zavatra rehetra tao anao fiarabana polisy gendarme amin'ny chauffeur ato za movedina hevitra fa zava-misy zany fa mandeha mahitsy mangataka fotsiny chauffeur ahy mba ametrao kely any rangaha za mangataka zany mangataka mba ametrao kely any mba ameo kely tena mbola tsy nisotro kafe fety rapitso ny andro tena mba mila fety zara nga tsy mba manao industrie na tonga dia tsory koa mba ameo kely any rehefa lasa gendarme ianao dia aleo manao an'izany mamezy tsara tsy mamezy tsara fa tsy rehefa tsy mamedy aizany papenao après teny nina mo clignotant rehefa somary pétition frais rehefa tsisy rangady andao andaonao mandeha mila olona mahitsy tahaka an'izany engany mba isy gendarme sy polisy eto androany ahitsy ny fiainana fa tahin'Andriamanitra foantsika asandratr'Andriamanitra foantsika fa za mahatonga ny malagasy tsy hitahavaavoaka zany io tsy hitahavaavoaka zany fa tena resaka fitiavatena sy fitiavam-bola daholo tsisy fahatahoran'Andriamanitra zany manomboka tany amin'ny tamin'izay nampitsira amin'ny voamasoko moa tamin'izany androny mba nary tsy arovako tena zany tamin'ny androna tsy mandrana mbola tsy nary aho hoe tena mandeha amin'ny fahamarinana fa dia fitantarany ery papanay za rehefa makany amin'ny grand domaine zany dia tsy maintsy mitondra kely letsy aho ohatray ahoana moa firenena ianao zanak'Andriamanitra raha tianao ny alasa amin'ny firenenao araka ny ten'Andriamanitra zay ny tena mpanompon'Andriamanitra tambaraina hoe ny fiangonana ozy izy dia andro sy fiorenan'inona andro sy fiorenan'ny fahamarinana elo nareo mbeo ndray aloha andro sy fiorenan'inona ny fahamarinana za tena matahotra mihitsy hoe izy pasteur vareo verany amin'ny elo izy secrétaire amin'ny fiangonana birao-piangonana diakonina mpiandro verany amin'ny elo mpitahiry vola amin'ny fiangonana asa koa hoe mpanaty rakitra tsy hoe ato amintsika anie zany fa sao dia lazainareo fa ato amintsika indray fa ato amintsika aloha dia azotreto matoa mitsangana zao zavatra bedabe zao ara-dalàna daholo ny zavatra rehetra alleloia ny maso mahita ianina amin'io alleloia fa ianao movy ahitan'izay ataony any fa zay zavatra hitanao fotsiny hitsarana azy e matoranga mitsangana zao tsisy ninona any alefako ny fahafolo-karenako toanako ny asan'Andriamanitra ka raha miteny hoe misy pasteur lasany amin'ny elo zay telo latsy lasan'izany zay efa da trésorier birao-piangonana mpitahiry vola satria nahoana mivavaka io fa tsy mandeha mahitsy volam-piangonana vety sasany ahodikodina misy pasteur mikatra anodikodina volam-piangonana rakitra anodikodina fananam-piangonana samy miteny tena ratsy kosa zany raha mba vita n'ilay migatra moa ka manina fa le lasany amin'ny elo ry havana engane mba ho any an-danitra daholo tsika rehetra nda hivavaka ho amin'ny firenentsika dia hivavaka ho amin'ny fianakaviana dia hivavaka ho antsika tsiraray avy
ampianary mandeha mahitsy aho Andriamanitra eo fiainana. Na hinan-kanina na tsy hinan-kanina ianao no ametrahako ny fiainako rehetra. Aza vela mba gonfle ny saosao. Alleluia. Aza vela mba ho tahaka an'ilay mpitary-bato filambavaka maninona. Aizy le gasy netondreo molotra hafa, netondreo ny tanana hafa. Misy filambava mitarika vato taloha mantsy hitanareo vato rangola be reny mitovitovy amin'io batiste reny be salatria reny taritiny reny. Fa amin'izao moa efa hafa, amin'izao indray béton, fa tena vato ohatry reny taritiny. Dia vilamba akaty ry zalahy, akaty ny vavany manondro ary, akaty ry zalahy, akaty. Dia hoy izy zalahy hoe akaizay ihany zany rangahy ty a. Lazay mivavany hafa tondreo molotra hafa. Dia ohatran'izany ny ao anatin'ny fo hafa. Moto izy nafinaritra raha vavy ny zavatra nataonao iny nafinaritra. Nefa natao fony ihany inona akory. Mpitary bato filambava. Eo izy rehefa miona aminao dia motomantondoka ianao dia tena tokony ianao mihitsy no atao pasteur ao. Rehefa riananina ry izy nefa olona tsy manjatsy. Mpitary bato filambava. Eo amin'ny vadiny izy moa dia tiako na ki malala seria o. Ary ambadika ry inona akory ny seria ao. Tsy mahitsy rehefa seria dia ataovy seria any ambadika any koa. Malala ao an-trano dia malala any ambadika any. Zay manaiky an'izay dia manao haleloia. Mahitsy tahaka an'izany ilain'Andriamanitra. Dia rao Jesosy ary mitena mahay anao any amin'ny afina. Fa tsy leo maso ao. Raha te hafantatra ny tena toetranao ianao dia ianao le mipetra-drery. Ianao le mandeha rery manao voyage. Ianao le mandeha amin'ny alina. Ianao le ao mpandrinanao ianao rery. Iny tena mahay anao. Fa le miseho amin'ny olona ohatran'izao azo etsarana velatsiny. Mila mandeha mahitsy, amen. Faranantsika hoe ny mandeha mahitsy dia tonga hatrany an-danitra. Tsangana kely aloha dia manao alleluia. Alleluia. Ndao tsangana eo ihany la azafady. Dia any amin'ny salamo. Salamo 5:10 efa mifakitsika teo. Salamo 5:2 andiny 2. Jehova ô iza no toetra ao amin'ny tabernakelinao, iza no nao amin'ny akavonanao masina, izay mandeha tsy misy tsiny ary manao zay mahitsy. Averiko indray zay mandeha tsy misy tsiny ary manao zay mahitsy. Mahazo toerantsika rehetra. Iza no toetra ao amin'ny tabernakelinao, iza no nao akavonanao masina. Tabernakelin'Andriamanitra dia aiza? Any an-danitra. Ny avonan'Andriamanitra masina dia any an-danitra. Izavy mba teo any an-danitra. Ny olona mahitsy ry havana dia makany an-danitra any. Fa ny olona miolakola okotra ny biby lava, fandehana biby lava, makany anaty izavy any teo any an-danitra. Manomboka mahitsy. Io na tsy le hoe mahitsy hoe za aloha dia mahitsitsy fiteny ahy. Reny olona le milaza hoe mahitsitsy fiteny. Reny raha nahafotoan'olona tsy sevitra indray reny. Za aloha dia mahitsitsy. Ny anahy tonga dia mahitsy ny fiteniko. Tsy fomba malagasy raha laza mahitsy fiteny zany. Malagasy rehefa anatr'olona maka ohatra ato, maka ohatra roa, manao an'izao, manao an'izao, manao fomba rehetra mihitsy mba tsy hanafotoana. Ianao dia mahitsy. Dia faly reny za dia mahitsy. Mahitsy manafotoan'olona. Tsy rehefa ny olona rehetra zay miresaka aminao sy anarinao tafotoana daholo fa mahitsy ianao. Tsy zany akory mahitsy lazaiko eto hoe za misy lazay ny pasteur zay fa za mahitsy aho Tsy ianao le mpanafotoan'olona lava iny, fa le mahitsy amin'ny fiainana. Alleluia, mahitsy amin'ny vola, mahitsy amin'ny fomba fiteny, mahitsy amin'ny zavatra rehetra. Amen dia amen. Teo any an-danitra venareo. Andriamanitra ne dia mahitsy. Zay olona mahitsy amin'ny miara-monina amin'Andriamanitra. Manomboka anio mandehana mahitsy ianao. Ny lasa rehetra atao vio mba ny lasa. Na oviana na oviana. Fa manomboka androany tenena zahatra mahitsy. Aleo tsy miteny rehefa ohatra ka hitanao hoe mitado
mila kolaka ianao miteny izany dia la tonga dia tsy miteny azo ataony eny tsy miteny a tena tsy niteny fa sao dia manjary lasanina eo sao dia andangy eo sao dia ohatran'izao aleo tsy miteny toy izay miteny zavatra tsy zavatra anatin'ny fona akory ny teneninao tsy ilay zavatra sainina akory ny teninao fa ianao olona mpanao politika ratsy mahay miresaka ambadimbadika mahay manao fitsiky tsy ravo mahay manao inona ihany ko fiatsaraham-belatsy engane mba tsitsiky izany izy alleloia dia raha Jesosy mazava aminareo ve samy fampianarana izany